Joroana vavolombelona faefatra. Zaho zany nanao dahalo ary tena nangalatra. Nangalariko voalohany zany resaka halatra pango. De avy eo nangalatra atody. De jusque zao nangalatra akoho. De avy eo jusque nangalatra bengy, nangalatra ondry. De nitody de lasa nangalatra omby. Zaho koa moa zany nanao ombiasy sady nandova fanafody avy tamin'ny dadabeko. De jusque zao nanao pacte, nanao mazinoara. De lasa nipikambana. De nanao pacte, jusque nanao pacte tany Egypte zany za. Tany atendrimbotriny ny pyramide. Niara-niasa tamin'ny Lucifer. Ary grand, lasa mazinoara. Lefa lasa mazinoara zao de lasa nanao remenabila. Nangalatra omby. Ary nalaza be teto Madagasikara zay remenabila zay. Nangalatra omby. Tena mpangalatra omby, tena grave be zao teto Madagasikara. Tena mpangalatra omby enjana mihitsy. Kanefa na dia zany aza, rehefa taty aorina, niovan'i Jesosy aho. De lasa nitsangana tamin'ny maty zany hoe, maro manko nilaza hoe, ny voatifitsy remenabila zay nampivofo azy. Tsy marina zany. Fa zany hoe nifanena tamin'i Jesosy aho. De lasa nivofo, de lasa nivavaky. De tapa-kevitra fa hiala amin'ireo ratsy rehetra. De nanaradian'i Jesosy. Ka amin'izao fotoana zao zany lasa mpanompon'Andriamanitra. Efa nialako daholo regny zavatra ratsy reny, ka lasa kristiana tanteraka amin'izao fotoana zao. Tamin'ny alalan'ny fitsanganana tamin'ny maty, zay no nampiova. De lasa mpanompon'Andriamanitra amin'izao fotoana zao. Ka matokisa fa izao efa nivofo, daly nivofo. Ka mpanompon'ny Kristy tory ny filazantsara maneran'izao tontolo zao. Makasitraka tompoko amin'izay fijoroana volombelona fa efatra zao. Makasitraka.